Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Fantaro ilay fanahy ao an-tranonao. Raha misy mpiray trano ka miady lava dia tsy haharitra. Araka ny ao amin'ny filazantsara Marka toko fahatelo andininy fahadimy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary raha misy mpiray trano miady an-trano dia tsy haharitra izany mpiray trano izany. Ravao ilay fanahy mampifanditra, araka ny ao amin'ny Marka toko fahatelo andininy fahafito amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Kanefa tsy misy olona afaka miditra ao an-tranon'ny mahery ka handroba ny entany, raha tsy hafatony aloha ilay mahery dia vao robainy ny ao an-tranony. Ary ampidiro ilay fanahin'i Kristy mpampihavana. Araka ny ao amin'ny Filazantsara Matio toko fahadimy andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Aoka i Kristy no hanjaka. Vavaka isika, Kristy ô, mitoera ao an-tranonay. Mivoaka amin'ny anaranao ireo fanahy rehetra tsy ahafahanao miaina malalaka. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô! Fiadanana e!